Ya. Faly miarahaba antsika rehetrarehetra ny tenako, akaseza aloha. Voilà. Voalohany indrindra dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra mpankafy sy mpanaraka ny Black Nadia hatramin'izay. Ny voalohan-teniko eto izany dia hoe mety ho gaga ianareo naninona i Black Nadia tsy nanisy feo nahakasika ny 1 million d'abonnés. Nendrasako fotoana mamy araka ny nolazaiko teo, nandrasako ampahamatsorana, ampitiavana be, ampahavononana vao hametraka ny fisaorako eto, satria dia tsy zavatra andeha ho totoaviko hoe ho tsinitsiniaviko izany zavatra izany, satria zavatra lehibe amin'ny fiainako ity zavatra ity. Tsy hiverina amin'ny taloha, fa ny zavatra tiako tenenina amintsika Malagasy fotsiny dia hoe tsy misy resy tsy handresy, sanatria tsy resy ianao fa manam-potoana ny zavatra rehetra, fa saingy izao miankina aminao ny ho avinao. Ianao ihany no mahalala hoe vitako ny vitan'olona, ny za koa manana ny maha izy anahy, fa mandeha amin'ny fotoanany. Hoe eto am-pahendrena foana izay zavatra izay a, fa tratranao foana ny tanjonanao. Fa nefa kosa ny fiainana mila mahay maka décision a, dia mahay manana safidy a, hoe inona indray ny safidy a ahafahako hanao fiainana vaovao a, sy hiova amin'ny fiainana vaovao a, mba hamiratra aho. Izay izany no zavatra hoe teny kely avy aty am Black Nadia. Misaotra anareo mpankafy ny tenako teo. Fa indrisy anefa ny hamafisiko eto an. Kolera mavo, kolerako vaovao. Tsy resaka politika an, fa hafatra kely tiako omena anao, na soa ahy ka hozaraiko aminao. Taloha Black Nadia efa nalaza ary anisan'ny artiste mba nanana ny maha izy azy tianareo mpankafy, mbola tsy nahazo 1 million d'abonnés. Nefa aho vao nanova ny photo de profil-ko nahazo 1 million d'abonnés. Ny anton'izay, roa tonta zany ny mpankafy an'i Black Nadia zao, ny mpankafy ny Black Nadia hatramin'izay sy ny mpankafy an'ilay couleur mavomavo. Isaorako manokana ary isaorako mitafotafo eto ianareo zay manara-dia an'ilay couleur mavo, satria anisan'ny abonné ny page-ko ianareo. Mpandresy isika. Mandresy aho manana anareo. Black tsy maintsy mandresy satria misy anareo. Couleur mavo ny couleurako manomboka androany, manambina ahy, fiainana vaovao, tontolo vaovao, ny tonta soloako vao. Zay zany no resaka fohifohy ny Black Nadia eto. Dia ny manaraka an'izay amaraparanako azy, satria dia amin'ny 12 pile ilay clip fisaorako anareo ny hivoaka eto amin'ny midi pile. Hira feno anatra mifono anatra ho antsika tompoko no apetrako eto, satria amin'ny fiainana raiso ihany koa ny anatra indraindray fa mety hahasoa anao. Tsy voatery ho ratsy ny anatra izay omen'ny olona anao fa mety hahasoa anao. Mifono anatra, mifono fitiavana no hira atolotro anareo eto, fisaorako an'ity 1 million d'abonnés. Tsy 1 million fotsiny moa zany zao Black Nadia fa 1 100 000 abonnés plus ho aho an, plus. Dikan'izay miray hina isika, mifankatia isika, mpandresy isika, Black tsy maintsy mandresy. Dia zao ary hotsofoka eto ty labozia ty miaraka amintsika rehetrarehetra, dia anisa telo aho dia hotsofoka ty: ray, roa, telo. Ny champagne efa voninato, fa saingy zao i Black Nadia tsy tiako ny champagne rehefa mipoaka fa tsy zakany foko. Efa nisokafako taty ty re olona, de hiara hisotro ity isika mianakavy a, na dia lavitra ahy ianao a, de miara-migoka ny mamy ny fiainana atsika, samy ahita ny mamy amin'ny fiainana fa tsy hisy koa ny jaly zay. Problème tsy maintsy ahitana solution. Aza kivy ry havako fa mbola ho avy ny anjaranao ao. À nous tous. Zay zany ny momba an'iny a, fa misaraka vetivety isika, hiala i Black Nadia. Nareo tia za koa tia anareo. Zagnahary hitahy antsika iaby iaby. Na ino miseho, zaho tsy mba amin'olo eo a, na ino mitranga, zaho jamais ho afara. Toujours en avant. Ny antony, satria mananao aho. Couleur-n'ny mpandresy efa miaraka amiko. Tahin'Andriamanitra antsika rehetrarehetra, dia kopa-tanana vetivety ho anareo mpankafy sy ho anareo izay nanaraka ny videoko eto. Veloma tompoko. Well, I'm